Vigie resaka fiarovana no resantsika miaraka amintsika eto Mame Jonasson appel misy appel ny anarany nefa izy lehilahy tokony hoe abo inona tsara le hoe vigie na ny tena activité le vigie tonga de bokina be daholo fianarana misaotra amin'ny fitenenana anankiray aloha ny le appel ningira la ankeny ao anatin'ny sécurité zany no misy an'le orinasa vigie zay mampiasa resaka teknolojia zay moa zany tena talentanay ao anatiny zay mahatonga le vigie teknolojia sary de amazava ho azy le hoe mampiasa teknolojia koa tsy foanina tanteraka ny olombelona fa misy olombelona ao anatiny fa ahena ny mety hoe erreur avy amin'ny olombelona zany aloha fiarovana zany no ataonareo fiarovana ny olombelona sy ny fananany zay indrindra amin'ny alalan'ny teknolojia zay indrindra ndao hoe arahana le vidéo anankiray voalohana hoe jerentsika hoe ina tsara ny tantarainy zareo zafady Vigie est le centre de télésurveillance haute technologie de Madagascar. Grâce à sa nouvelle technologie de pointe, Vigie sécurise et protège votre famille et vos biens 24 heures sur 24 et 7 jours sur 7. Pour protéger sa famille et ses biens, l'idéal est d'anticiper en trouvant la solution grâce à Vigie. Les nouvelles technologies associées à l'alarme et à la télésurveillance évoluent vers plus d'efficacité et de simplicité d'utilisation au service de votre bien-être. zany hoe mijery télé zany nareo ia ahoana le processin'le izy zany hoe le izy moa zany amin'ny hoe misy an'izay télé zay hoe talavitra télé vidéosurveillance sy télésurveillance le télésurveillance de système d'alarme no apetraka any amin'ny le trano mety ho particulier mety ho professionnel de izay aty amin'ny centre de télésurveillance no mitraité zay information voaray avy any amin'ireny toerany reny faharoa manarak'izay ny vidéosurveillance dia mitovy amin'izay ihany fa sainga le sary indray zany no alalinina le sary indray zany no ampiasaina de anatin'izay sary zay mety misy contrôle d'accès hoe ny olona ohatra zao tsy tokony miditra eto na ty toeran'ity zao any zavatra tokony atao mety misy chaîne de production arany hoe amin'izao norme internationale amin'ny famokarana sakafo tsy maintsy misy norme arahana de reny vidéo reny nentina iprovena hoe manaraka an'le norme na sanitaire international le orinasa de azo orinasa ny resahanao zany hoe tsy manao particulier nareo fa orinasa ihany sa manao ihany nareo ya misy samy manana ny anjarany taony manao zay ho an'ny particulier ho an'ny tsirairay ary koa manao an'ny orinasa na boutique de io mitovy ihany ny tolotra omeny ny vigie amin'io any io ya ny service omeny zany solution apetraka de mitovy fa ny mety asamihafa azy ohatra hoe mety hoe misy orinasa lehibehibe mety caméra folo ohatra ny ampy azy ny orinasa kelikely mety caméra telo toy amin'izay koa ny alarme mety ny anankiray bouton panique ny ilaina satria mety hoe resaka sanitaire ny anankiray mety anti intrusion mila fitaovana maro hafa apetraka amin'le toerana zao zao teo nahita caméra de avy eo le izy misy sary iny sary iny ve any amin'le olona sa any aminareo any amin'ny centrale ny vigie ve iny sary iny no mandeha sa any amin'le olona tompon'le ohatra hoe any amin'ny tompon'le orinasa na any amin'le tompon'ny trano na ohatra hoe any amin'ny sirakoto na ohatra misy karazany anankiroa izy io ny anankiray voalohany zany hoe ny vidéosurveillance afaka hoe any amin'le trano no mijery manokana le olona misy indray nefa ny hoe manao contrat manokana hoe izahay de mila anareo ihitsy anaramaso an'le sary hoe manaraka an'le zatra angatanay de raha le anankiray voalohany jerevantsika omenay fitaovana ihany koa nefa le olona fitaovana rehetra zay ilainy ahafahany mahita azy mety amin'ny alalan'ny smartphone ohatra na amin'ny alalany hoe any an-trano ny sécurisé fa any ampiasana izy ny te anaramaso an'le izy de azo ampiasaina daholo zany zay teknolojia zay fa mila support amin'izay mila connexion internet ahafahana mandray an'le vidéo avy any amin'le toerana makany aminay na makany amin'le toeram-piasana mety sy internet fa misy support hafa fa zay aloha zany tena matetika ampiasaina fantaniko zao hoe
raha ohatra manao enregistrement daholo ve zany enregistré daholo le izy dia iny ve misy fepitoana hoe mandritra ny 3 volana ihany no tazominay iny sa afaka jerena foana mandritra ny 2 taona ohatra. Ya sady misy valiny ihany tao anatin'ilay izy tena afaka raha ny règlement tokony apetraka zany tokony farafahakeliny zay 3 volana zay ny enregistrement fa dia avy eo voafafa le tranainy indrindra zany hoe manao auto effacement fa iny nefany miankina amin'ny capacité an'ny stockagentsika misy mila maharitra noho izay satria mety misy zavatra mila analysena ny aorinany misy mila fofono izay satria mety hoe ny trano fotsiny tiano arahana azy. Nareo tsy mampiasa alika? Ya le alika masika misy sary moa alika masika fa fichi masika misy sary moa mampiseho rehefa fa inona mo micomposé an'ilay équipe anay fa zay zany raha ny structure anay dia misy ataontsika hoe efatra lehibe ao misy an'le zao le équipe anao zao ya reo zao sportina formation self défense ataon'le équipe anankiray amin'izay autonomika zay zany hoe misy ny télésurveillance zareo le mitraité an'le alarme misy indray andro zalahy mpamonjy an'le fitoerana raha ohatra ka hoe midéclenche le alarme reto mandeha amin'ny sary reto zareo équipe d'intervention léger ary arak'izao hitantsika zao misy aleka miaraka aminy ya iny meilleur ami de l'homme dia avy eo misy ny technicien izay raha ohatra hoe misy olana le fitaovana dia zalahy reo no mandeha any atoerana any manao ny maintenance sy resaka alika masika fifaliana mihitsy tambola kely rehefa le mandehandeha reny dia kikisana le eo amin'le soratra hoe alika masika dia lasa hoe alika masaka atreto zalahy tena masaka be ny dressage natao anazy tellement tsy manenjika an'le pikika an'ireny soratra reny izy fa zay asaina enjehany fa onoa raha ohatra zany zao ny zavatra hitako teo hatramin'izay dia ny hoe lieu fixe le izy fa raha ohatra ny hoe mobile le olona mila arofana ahoana indray fandehan'izay ya zay indrindra zay zany misy karazana vokatra anankiroa ahafahanay mamaha olana ny mpanjifanay ny anankiray voalohany dia zay hoe any an-trano zay ny anankiray faharoany dia sérénité mobile ny antsony anazy izy io dia asiana bouton panique any anaty fiara na koa body tracker ampiarasina amin'ny olona le any anaty fiara raha ohatra misy manakana mety tsy ho voatery manakana zavatra nisy ohatra zao hoe eo Antsonjombe misy client anay tafiditra tao anatin'le mivoaka le olona be dia be ireny dia namotsitra izy dia tonga amin'ny équipe anay dia mi-encadrer anazy na manampy azy hivoaka ao amin'le folla misy koa amin'le body tracker indray dia hoe mety hoe mandeha miantsena ny Analakely ohatra zao ny olona anankiray raha miantsena ny Analakely izy misy zavatra mitranga dia iny fitaovana iny potserina dia amin'ny alalan'iny no ahafantaranay hoe aizany misy azy GPS localisation zany iny ya iny moa basé amin'ny takibe zay efa teto tamin'ny 5 octobre manazava raha ingarana hatramin'ny daty tamin'ny firy moa izy iny ay tamin'ny firy ora entre midi et 12 téléphone ay dia iny zany ny localisena anazy dia ny intervention nareo avy eo en moyenne na firy minitra ny tonga eo amin'le olona ny eo amin'ny contrat zany dia ny intervention anay latsaky ny 10 minitra amin'ny atoandro dia 10 minitra amin'ny alina le amin'ny atoandro io zany tenir compte ny embouteillage fa nazanaty zany arany ireo équipe d'intervention ireo dia misy poste avancé raha ny Antananarivo manokana zao dia efatra no efa misy ary misy 2 vao atsangana ny Itosy sy Ambatobe dia reny équipe reny zany tena miezaka manantona an'le client arak'izay ahafahana mamonjy voina fa arak'izay aingana mandeha fiara sy moto amin'ny atoandro zay mampiasa moto binôme dia amin'ny alina mampiasa fiara dia ry zalahy reo misy fitaovana amin'izay teknôlôjia tenenay zay foana misy caméra embarqué na le fiara na le olombelona mandeha dia iny zany ny ahafahana mijustifie hoe efa vaky ve ny trano tamin'ny équipe tonga teo sa le équipe tonga teo mihitsy ny namaky azy
sarotra la tonga teo dia namodika zavatr'olona dia zany hoe iny zany vao miainga amin'ny toerana ilansena anazy raha dia efa mandeha ny caméra reny na sanatria ary hoe loza mpivamofozana dia afaka jerevana izay zavatra izay. Onao mamy izy ity tonga dia ataoko ato manganikija vola tonga dia vao maso mipitsira tonga dia pitsiriko onao tsy anareo rera manao ny asa fiarovana dia mifanontaniako dia zao hoe inona zany ny tombony azoko raha mankany amin'ny vigia fa tsy mankany amin'ny hafa. Ya tena zay mihitsiny ekena le izy tsy zay rery ary tsy mbola reo ihany ny anao azy fa mbola miampy le izy fa atrito zany ho anay manokana dia manindraindran'izay hoe fitombon'ny teknôlôjia zay mivoatra lalandava mitovy amin'ny sécurisation ihany koa dia manena ny facteur humain ao anatin'le fiambenana ary akoatr'izay manena ihany koa ny koan'le izy zany hoe any amin'ny resaka vidiny zany noho izay zavatra izay dia ao anatin'izay miaraka aminazy ao koa nefany ny tena vaholana araka izao hitantsika izao na ny permis tefa atao biometrika misy trace daholo ny zavatra atao rehetrarehetra ka reo ekipanareo manomboka amin'le alarme ny olombelona mandeha hatramin'ny rapport dia misy trace daholo reny ary afaka fantaritsika hoe na fa ono isaka miteny mamy dia izy mamy ny olombelona mandeha aminareo ka misy olona maty mandeha matoy izy aloha miasa tsy maintsy velona zay fa arak'izay fanazavany zoko be olombelo riki zay misy antombona miantoka mivery ve mivigia raha sanatrika misy ny fahaverezana ya ao anatin'le termen'le contrat misy an'izay indrindra ary nahatrany amin'ny assurance ary mifanampy amin'io zavatra io ary zay le ilavana le traçabilité hoe raha ohatra nisy namaky rehetra tamin'ny fotoana armé le système sa tsy ohatra dia afahantsika manampy amin'izay zavatra misy procédure arahana zany eo ary mitateraka mihitsy hoe miantoka mivery raha hita kosa hoe adsony ary le izy zavatra olombelona manao andreo mandaingy zay raha miteny hoe nenay dia lafatra tanteraka fa misy tokoa ny fahaverezana ohatr'izay fa miena lavitra be le izy raha ohatra ranka misy olona anankiray raisiko ohatrany hoe izy styliste tanay styliste atsika sirakoto tehaka ny vigia hiaro azy sy hiaro amin'ny pilatrony sy hiaro ny akanjo rehetra inona avy any no dingana tsy maintsy alehany makany amin'ny mandeha tonga hoe io amin'izay fa misy soratra hoe faritra voaro eto amin'ny androny sirakoto eto faritra voaro ny vigia voalohany aloha ny sirakoto fa isan'ny ambenanay tamin'ny hetsika nataon'izay zay izy rehefa ngamba nilaza ny fandehany zay koa tany zay tamin'ny dia en fait misy etapy misy dingana isa roa telo efatra dimy enina eo zany le izy ny dingana voalohany tsy maintsy jerevana aloha inona le toerana arovana na le zavatra arovana inona amin'ny sirakotony zay rehetra so mety zavatra hafa ny azy ohatra mety mivokatra le coffre misy an'le zavatra asa tanany no arovana nefa ny zavatra hafa mety narovanay faharoa manaraka an'iny dia misy tatitra mifanaraka amin'izay iny tatitra iny misy interne ho anay ao amin'ny vigia ary misy externe ho an'le client dia mpanjifa ampahafantarinay hoe zao ny zavatra hitanay ny expertise hitanay reto ny fay reto misy zavatra ampiana reto koa ny solution proposenay vita iny zay vao mivoaka le devis afantarinay hoe ohatrinona ary ny tokotokony ho tombam-bidin'le zavatra atao ao dia any amin'ny faefatra le client amin'izay avy hoe mety aminay io vidiny io ary mifanaraka amin'le zavatra ndrasako le solution proposenareo dia mandeha amin'izay ny installation mipetraka le toerana voaro sy ny SAV miaraka service après-vente zay service après-vente zany hoe mihoatra hoe sirakoto zany zao dia mety asina caméra embarqué sina GoPro ahafahana micopie ny zavatra ataony